tokony omena lanja ny fikirakirana ny famoana sy ny fampidirana entana eto Madagasikara na ny commerce de service araka nambarany italian'ny kabinetra ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana mandritra ny atrika san nasionaly na ny atelier de consultation nationale sur le commerce de service izay miditra amin'ny andiany faharoa. Atrika asa izay tanterana etsy amin'ny hotely panorama mandritra ny roa andro. Ty atrika asa ity moa dia karakarain'ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana miaraka ny commerce de service. Izy ity ny tokony vaindohandrarara nambarany talekabinetra ny ministeran'ny varotra sy ny fanjifana. Ny fandrarana ny famarotana entana tsy afaka mandeha manokana raha tsy arahana amin'ny serasera miatrany raha tombozafy Eden Clermont. Aorian' ity consultation nationale ity dia entiny nanivin'ny gouvernement hangalana ny approbation ny hevitra tapaka ary ny gouvernement no mitondra azy nanivin'ny komiza milazany fitaterana. Raha ny fizahantany ary dia nitondra vola vahiny 700,000 dolara izy tamin'ny taon-dasa ary ny fitaterana entana anidra dia 8,600 dolara ary 15,700 dolara ny entana nivoaka. Ireo ny mivohitra nandritra ny atrikasa fakanakevitra karakarainy ministeran'ny varotra sy ny fanjifany izay niaraka tamin'ny komiza nitondrana sosokevitra amin'ny famoana sy fampidirana entana eto Madagasikara.